Vatsim-pana entin'i Pasteur RATIANARIVO Rabarijaona. Aoka iara mivavaka sy tompoka. Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao, no niheran'ny fanahy masina dia manatona tokoa izay ampitiavana, ampanetry ny tena, amin'ity ora sy fotoana ity, izay natokana ianona ny teninao. Ahafahanay koa mamisavisa ny amin'ny fanatrehanao ary ahafahanay mandray ny hery mipanahy avy aminao, hery mipoerin'ny tsaina eny, hery mibatana mahalona izany teninao izany. Tompo Jesosy, ireo mandrakariva no fanenao masina mba hiasa tena anatinay sy onivinay, ahafahanay manoanao, manatanteraka ny sitrakao rehetra, mandrom-peny rehetra, mba ho voninahitra izany rehetra izany. Saotra Jesosy. Diovy izay satria tsy tanteraka anatrehanao tompo manalo, na amin'ny eritreritra, na amin'ny fihetsika, na amin'ny atao, indrindra moa ny anatin'ny fony tsy miloaka, manantena tokoa izany ranao izany zahay, anadio ny fony saina ny fanahy, ny tena, ary dia rehefa masy ny taradarana anay, anio amin'izay rehetra tanteranay, eritreretinay, saintsainay, ho voninahitra ao irery andry. Miterina tompo araka ny fombanao voninkazo izay mpanomponao, amenaranao Jesosy Kristy la velona masina manakiravan'i Nazareta, tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, no azony maniry sy mangataka izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Amintsika mandrakariva ry avana ny fahasoavana, mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra rentsika, sy Jesosy tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Vavaka maraina no lohevitra banjintsika amin'ity andro ity ry havana. Ny tenin'Andriamanitra izay fitorantsika dia araka izay voasoratra amin'ny Tesalonina voalohany, toko 5:7-10. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. Amenaran'i Jesosy. Mivava ka aza mitsahatra. Zao no vavaka omeny tompo antsika tsara tanterahana ny maraina. Ry iray mandrakizay, madio ny fanahy napetraka ao atao anatiko. Ianao no namorona azy, ianao no namorona sy nandatsaka izany atao anatiko. Tazoninao atao anatiko tokoa izany fanahiko izany. Ho raisinao izany rehefa maty aho mba hamerenanao azy indray amiko amin'ny andro fitsanganana amin'ny maty. Raha mbola velona ny vatako, ary raha mbola mamelona ny vatako ity fanahy dia hitory anao aho. Andriamanitro mandrakizay, Andriamanitra ny razako, tompon'ny zavatra mitranga rehetra, tompon'ny fanahy rehetra, tompon'ny zavaboary rehetra, velona mandrakizay. Isaorana ane Jehovah izay mamerina ny fanahy ny maty, izay manangana ny maty. Isaorana ane ny tompo Andriamanitr'ay, mpanjaka an'izao rehetra izao. Ianao izay manome ny akoho saina hanavaka ny andro sy ny alina. Isaorana ane Jehovah Andriamanitr'ay, mpanjaka n'izao rehetra izao, izay mampahiratra ny jamba. Isaorana ane ny tompo Andriamanitr'ay, mpanjaka an'izao rehetra izao, izay manafaka ny babo. Isaorana ane ianao ry tompo Andriamanitr'ay, mpanjaka an'izao rehetra izao, izay manangana izay mitanondrika. Isaorana ane ry tompo Andriamanitra ianao, mpanjaka an'izao rehetra izao, ianao izay mitafy ny mitanjaka. Isaorana ane ny tompo Andriamanitra, mpanjaka an'izao rehetra izao, ianao izay manavao hery. Isaorana ane Jehovah Andriamanitra, mpanjaka an'izao rehetra izao, izay namelatra ny tany tambony ranomasina. Isaorana ane ny tompo Andriamanitra, mpanjaka an'izao rehetra izao, ianao izay mitarika ny dian'ny olombelona, ianao izay manome izay ilaiko rehetra. Eny, izay manome hery ny Israely, izay manasatro-boninahitra any Israely, izay tsy nanao ahy ho mpanompo sampy,
sy nanao ahy ho andevony ota, sy nanao ahy araka ny sitrapon'ny tenako ihany. Ary koa ianao izay mamonjy ny masoko amin'ny torimaso sy ny odi-masoko amin'ny torimaso. Ry iray mandrakizay io, Andriamanitray sy Andriamanitry ny razanay zatra misitraponao ny lalànao ary fehezo amin'ny didinao izahay. Tompo aza omena fahafahana ilatsaka amin'ny fahadisoana sy andika ny lalànao izahay. Arovy amin'ny fakapanay izahay ary arovy amin'ny henatra. Arovy amin'ny toetra ratsy izahay ary ampifandraiso amin'ny toetranao tsara. Aoka hita fitia ho masonao sy ho mason'izay rehetra mijery anay izahay. Ome fitiavana, fahasoavana, hatsaram-panahy izahay. Ary omeo anay ny fitahinao. Isaoranay anie ianao Andriamanitra, Tompo lanitra sy ny tany, izay manao soa lehibe ho an'ny Israely olonao. Tompo, Andriamanitra sy Andriamanitra ny razanay, arovy izahay anio sy mandrakizay amin'ny fiabiabona, amin'ny henatra, amin'ny lehilahy ratsy fanahy, amin'ny vehivavy ratsy fanahy, amin'ny eritreritra ratsy, amin'ny olon ratsy, amin'ny fanolobodirindrina, amin'ny fihaonany ratsy, amin'ny maso ratsy, amin'ny fanendrikandrehana, na fijorona olombelona mandainga, amin'ny fankahalana ny hafa, amin'ny fiampahangana lainga, amin'ny fahafatesana hafahafa, amin'ny aretina mafy, amin'ny tranga mampalahelo, amin'ny fitsarana tsy ara-drariny, eny, amin'ny olona tsy azo hihavanana, ary koa amin'ny saziny helo. Isaoranay ianao Tompo Andriamanitray io, mpanjakan'izao rehetra izao, izay manamasina anay amin'ny didinao sy mandidy anay hisaintsaina ny teny lalànao. Jehovah Andriamanitray io, ankasitrahanay mandrakariva anie ny teny lalànao sy ny Israely olonao rehetra. Enganie izahay, ny taranakay sy ny taranaky ny taranakay, samy mahalala ianaranao, ka hianatra ny lalànao ho an'ny tenany. Isaoranay anie Jehovah izay nampianatra ny lalàn'ny Israely olonao. Isaoranay anie Andriamanitra Tomponay, mpanjakan'izao rehetra izao, izay nifidy anay tamin'ny firenena rehetra ka nanome anay ny lalànao. Isaoranay ianao Tompo, izay mitoetra eo anivonay mandrakariva. Ianao tsara, sady mpanao ny tsara, ampianaro ny didinao izahay. Ny teny tamin'ny Ses'Andriamanitra ianao ka nanao hoe lazao amin'ny Arona sy ny zanany hoe toy izao nitahinareo ny zanak'Israely ka lazao aminy hoe hitahinareo anie Jehovah ka hairanareo. Ny Tompo anie hanome fahazavana avy amin'ny tavany izay miandrefo aminao, hanandratra ny tavany aminao Tompo ka nomenao fiadanana. Ampitoetra ny anarako eo amin'ny Israely izy ary zaho hitahy azy. Mba tsika anie ny famindrampon'i Jehovah Andriamantsika, ampitombo ny asan'ny tananay, eny, ny asan'ny tananay ataovy feno fanambinana avy aminao. Ianao tokoa dia Andriamanitray, ary izahay dia Israely ara-panahy. Eny, mitondra ny lovanao Jesosy Kristy, taranaky Davida, ary koa mampitoetra ilay fanahinao aty anatinay. Izany Tompo ny vavaka sandratray amin'ity maraina ity. Dia rahalaza hajasaotra ho anao ray mandrakisa indray ny fiadanana, ary dia mametraka am-piaratananao ary Jesosy ity andro ity mba ho voninahitra ao. Irao ny tafitsy ny lanitra hiaro anay, irao ny anjelina tobo-maidina anay, ary dia aoka ilay fanaraha-masina ny asa ty anatinay hidaridalana, mampahery, hampianatra, hananatra, ary hanome mandrakariva ny toro-lalana avy amin'ny lapan'ny voninahitra ao amin'izay tanterany rehetra, amin'izay saininay, amin'izay ataony atin'ny fonay. Hatonga ny sitrapony tanteraka ray malalo, hatonga ny fanaraha-masina ho ravoravo aty anatinay, hatonga anao Jesosy ho faly amin'ny mpanomponao,
atonga anay vonina amin'ny ora sy ny fotoana izay tinendrinao ray malala iverenan'i Jesosy any amin'ny raolanitra. Tompo malalo, ny teny rehetra izay noranesinay teo amin'ny fiainanay avy aminao dia aoka hitoetra lalina teny anatinay ka tonga anay ho fenoina fahendrena avy aminao, fatahorana avy aminao, tonga anay fiadanana avy aminao fiandry tanteraka. Rehefa natolotra tokoa ny fiadanana Jesosy fonenao niala tety an-tany ka lazanao hoe ny fiadanako nomeko anareo, ny fiadanako no avelako anareo. Azany fiadanana izany anie mba hiasa miara teny anatinay. Atonga anay Jesosy tserikerika tseroa ikaroka fiadanana hafa indray dia fiadanana izao tontolo izao fa ambony lavitra eny tsisy fandraisany ny amin'ny fiadanana omenao izany. Fiadanana tsara, fiadanana marina, fiadanana masina, fiadanana mampitony ny fosan'ny fanahy, ny tena, eny ny saina, eny momba ny rehetra. Atonga anay Jesosy hiaino tsara ny bitsiky ny fanana masina amin'ny andro-be ny rehetra. Amin'ny toera sy toantera Tompo dia mivangio ny fananany tsirairay avy mba handray tsara ny bitsiky ny fanana masina. Eny ambolavolo ao anatin'ny fonay ny teninao mba hanakotsako izany teninao izany ary hampiatra izany amin'ny fiainanay manontolo mba ho vonahintrao. Dia tsy tsahatra tokoa izay ny hivavaka ao am-ponay amin'ny fotoana rehetra. N'aiza n'aiza misy anay ary no aviana na miviana. Aza ny vavaka ampitoerana teny anatinay izany Tompo ao. Dia aoka hazony atoko sy fanantenana ny amin'ny fanatrehanao. Avia fanay masonao ampaherezo ny mpanampiana tsirairay avy ka aza avela herikerika foana manoloana ny adin'ny mpiainana, ny adin'ny tsaina, ny adin'ny mpanahy fa ataova mandrakariva hifantoka amin'ny fanatrehanao. Dia ianao Jesosy nandresina fahatesana, ianao Jesosy ilay fantsangana tamin'ny maty, ianao Jesosy izay maniraka ny fananao masina ao anatinay sy anivonay mampatsiahy fahazanakao izay Andriamanitra ao. Ianao Jesosy mifona aminay isan'andro tanakavan'Andriamanitra ray. Koa dia amin'ity andro tera Jesosy apetraka am-pialan-tanao feno izay rehetra atanterahanay mba hiseo ny vonahintrao. Amin'ny andro-be ny rehetra Jesosy tiako izay ho mpanomponao, ho mpianatrao, hitoetra mandrakariva eo tongotrao Jesosy hiaino ny teninao hanatanteraka ny sitraponao. Fa izay rehetra kosa asany sy tanasery maizina, aretina, mandringana, ireo karazana tafika alefan'ny ratsy izay mamatopatotra ny zanakao Jesosy Tomponay dia aoka roana mankany farany rehetra fo. Koa ny fahefana izay omenao dia minaranao Jesosy Kristy velona masina makely Nazareta, nazona mandidy sy mandroaka ny asany dia volosomaizina amin'ny zanak'Andriamanitra. Miala mankany farany rehetra fo tsy any ankeritsy na ampahefana. Fa kosa Tompo ilay fanamasina mahery ampitoerana teny anatinay. Ndranao sarobidy ny rakotra anay iseo ny vonahitrao. Misandrata amin'ny avo indrindra Tompo fa mieritrika anao izany any ambitsy mandrakizay. Aminaranao mahery Jesosy Kristy velona masina manakely avy Nazareta, Tompony Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka dera laza haja saotra. Fa amin'ny kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao fanahy masina misaotra Jesosy malalo. Aleluia. Amen.